Raha ray fanahy isika, zavatra hitako, hitanareo daholo. Fa isika he. Te hitovy olona rehetra. Zay sa nge io problème io e. Zany nomen'Andriamanitra don. Olona tsiraidray nomeny. Enao nge raha mijanona amin'ny zavatra nomen'Andriamanitra anao enao nge he. Unique e. Nareo nga mahita mpitory teny otran'ahy ty? Sérieux? Sérieux? Za koa tsy maka tahaka le pasteur ary, chacun à sa façon. Hitanareo fa na ny efa mpino aza ange tiany zareo hitovy pasteur gasy rehetra rehetra enao e! Tsy zao ny fomba fitory teny, oadray! Raha tout le monde miteny amin'ny anaran'i Jesosy aho vakiana ty baiboly ty a, za nga mitovy anarana pasteur anareo? Fa ahoana ampitoviana olona rehetra? Et puis agent de quoi fiantsoana anao zany? Raha ohatra ka fanjakana zany tianjareo ho hanana pensée unique ny vahoaka, agent an'inona zany fiantsoana anao? Enao te hi-conformer amin'ny siècle présent. Et puis enao mi-encourager olona raha ohatra ka manana fomba fitoriana hafa izy tianao hitovy amin'ny pasteur hitanao hatramin'izay. Maintenant la question enao miteny hoe za tianao hitovy io, fiainanao ve miova? Fiainanao ve hafa ny fiainan'olona rehetra rehetra mi-conformer amin'ny zao ny christianisme e? Nareo nahazo enseignement fa nareo tsy formé en tant que disciple. Nareo tsy ni-instruisiavana en tant que zanaka amin'ilay fiangonana fa nareo natao gagne pain. Nareo natao fakana vola, clientelisme. Fa ny caractère nareo nge tsy ni-travailler-na e! Pour te rendre unique à ton genre. Et puis zany taninareo fatifatina prophetie avy any Madagascar hoe eh eh Ralph ahoana moa io resaka prophetie io? Ahoana hoy le prophète? Hoe fa ahoana? Eh nisy naminany hono eh Madagascar hono le fanafodin'ny covid. Oh ry masoko a! Mon oeil. Teny anglisy manko. My eyes. Eh my eyes. Quelque chose anakiray véritable, vrai, vérité. Dia misy mpitondra ve sahy hitondra an'iny ve en public fantany fa miongana izy. Donc ny relier-n'ny media le vaovao hoe avy Madagascar le fanafodin'ny covid, bien sur président koa naka an'ilay izy hoe mais oui! Avy eto amintsika. Vérité tompoko ao anaty baiboly ny mpitondra anareo dia anandevo anareo mba tiako misy président république mi relier an'izany famarinana izany teny ao anaty bible zany votre dirigeant vous maltraite maninona tsy sahy ny président ntsika relier-na zany. Fa prophetie bidon oui. Za ve be dia be manontany hoe ankany aty aminay izao dia za za tsy any aminareo. Rien que io sakafo io fotsiny efa manova ino moa zany mbo tsy tadidiko le mot scientifique. Nanova hormone ve? Rien que sakafo fotsiny. Donc ny hormone mikolina aty amin'ny neurone koa aty ka mitovy ny anareo. Rien. toerana fotsiny, esprit de l'endroit io nga mitovy. Mandeha anao Paris anao, sérieux, mampitianome vola mihitsy rehefa misy olona anakiray mitsikitsiky aminao hoe "Bonjour monsieur". Onge robot daholo e. De mandehanana ambany vohatra reny anao na Madagasikara zay tonga any ambany vohatra any, rehefa mamangy bebe anay zay mpianada sy ny tarany zany, impiry zay tsy misakafo an-tranony bebe anay, sendra mba mandeha koa misany manitra le sakafo areny, mandroso e ao ianao misakafo. De rehefa misakafo ao a, ohatran'ny olona efa fankalala efa 10 taona reny, nefa vao io fankahita zany hoe olona ambanivohitra zany, madio be ny fony zareo. Mandeha anao Paris nge anao raha mahazo bonjour e. Alléluia.